antsika vandy marigny. Léopold Jory Sédar Senghor, le roi de Balarora, lalahy tsy vaketriky, lahy tsy mirekireky. Vao Natasa nandeha ny raha nividy koson'ologno geda zany. Moa! Mboa goalahy eky silipon'i masera toy e! Natasa nandeha Tananarivo nahita embouteillage-n'ny tômôbily. Moa! Nifampitohitohy tôbily reto efa karaha brochette. Natasa nandeha amy baligny zany e! Feno la poussière baka agnaty baligny ao. Moa! Mbo anarako dodanina zany e! Wala Natasa! La poussière natanao dodanina, ty zesta hely matinao baka na tsy nahay raha. La poussière jofom-potaka. Natasa nahita plazin'i Sambava. Moa! Mboa goalahiky matsabory toy e! Evan-draha misy voemany. Courage Natasa. Magnaraka. Natasa nahita terrain Rabemananjara Majunga. Oh! Feno hidim-bary aky zalahy terrain toy e! Mboa sambany Natasa hely nandeha ta Paris tagny nahita Tour Eiffel. Ouii! Tô tsangambato tandremamolava zany. Latsaberegny e, hozy izy. Natasa nahita la neige mipetrapetraka. Humm! La glace aby reto tsy alafo, feno fotaka. Aiza hitsoboka ataoko agnaty gony e. Ya, i magnaraka, natasao agnatin'ny tôbily nakatra ny fakaragna. Mba kely ny zesta baka lia maty nangala zesta hely tany kômandy. Wa chauffeur a, ataovy point mort diso toy amin'ny fakaragna tô beka mba malakilaky zay tanako no meke. Magnaraka, Natasa nahita lavanille mahitso, maitso, moa haricot vert maro aby reto ô! Coucou Natasa courage kia! Natasa nandeha tobily ke ampaniny baka tobily niarahan'i Natasa. Oa! Izy tô tsy chargegny hely batterie-n'izy tô sy defagna decharge sa izy tô lany mega chauffeur a!